Voalohany manko zany dia mankasitraka foana antsika ary midera ny Tompo ilay Nahary tokana, Nahary an'izao tontolo izao, Nahary anao sy izaho, Nahary ny zava-boahary rehetra. Mankasitraka Azy tsika nomeny tombon'andro amin'izao andro aljoma zao ary nomeny fahasalamana mba ataony koa tsika hifankahita androany tiky, hifampitafatafa eto. Ary tsy voly izay handeha hiarahaba antsika vahoaka Malagasy ambanilanitra rehetra na aty any dilambato izany indrindrindra fa anareo any antanindrazana. Ah ino manko izany no raha ho resahy sy zavatra mahatonga anay hanao video ty aniany. Mahatonga anay hiresaky sy hanao an'ity video ty dia mahakasika ny fitongavan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron nanao visite nakany Madagascar iny. Tsisy maharatsy anazy satria anisan'ny nosy izay mbola azo jerena ary mbola tsy hadinon'ny hafa zany i Madagascar matoa itongavan'ireny filoha ataontsika fa anisan'ny filoha izay manan-danja maneran-tany. Fa le indro kely no mahatonga anay hanao an'ity video ty zany amle resaky nataon'iny filoham-pirenenareo Malagasy rehetra ambany ambany lanitra rehetra io, ireny intervation sy zavatra nataony tany amin'ny TV cinq monde reny. Ataoko angamba laha samy mahay teny frantsay tsika na nisy olo mba nandikandika teny frantsay amy amy raha volaniny Andry Nirina Rajoelina iny re, ataoko angamba tsika io samy nalahelo ary nitomany. Zahay manko zao am fotoa henany zao miaina aty la Frantsy. Miaina aty la Frantsy sady tsy ondevo no sady tsy voambakaina ary mahita ny réalité njavatra rehetra. Fa narahana tehaky sy bravo manko i filoha Andry Nirina Rajoelina. Satria namoaka an'iny resaky nataony iny hoe mahatsiaro sambatra ny vahoaka malagasy fa mandray 100 euros par mois. Atako angamba na ireo fonctionnaire ireo tsy mandramy smig-na 100 euros zany. Tokony hitsanga eto ze tokony mba manao an'izao hoe fonctionnaire izy de mandramby an'izay 100 euros zay. Nefa ny 100 euros ry havako malala atiky, Raha ohatra ka olona manano amin'ny asa simika, ny 100 euros dia la journée, asa huit heures de temps zay, na i ara mbola 112 euros, 120 euros la journée aty à la Frantsa. Nefa tsy ikany na ny baky mondialy fa namoaka hoe miaina amin'ny deux euros isan'andro na maro an'isa ny vahoaka malagasy ao Madagascar. Deux dollars ara fa tsy deux euros fa mbola bevata izy raha mbola deux euros fa deux dollars. Dikan'izany manodidididina eo amin'ny entre 49 à 48 euros par mois zany ny karama smig ny vahoaka malagasy na an-tanin-dehibe izay na any ambanivolo. Indrindrindra fa ny any ambanivolo mbola mahatratra any amin'ny 35 euros par mois ny smig na ny karama farany ambany ho an'ny vahoaka malagasy. Nefa fafy lainga no nataon'ny filoham-pirenentsika ary tsy mahamenatra anazy miteny hoe smig ny malagasy 100 euros. 100 euros zany rangaha ty ry Andry Nirina Rajoelina. Atako angamba any amin'ny lakafy any ny zaza ataoko hoe zaza any amin'ny entre un mois à six mois no mandray an'izany 100 euros zany aty à la France. Dia mampirediredy sy mahafinaritra anao ve miteny hoe ny smig ny malagasy 100 euros. Eny ara na dia na 100 euros aza. Vao may ara mbola tsy 100 euros fa mbola mahantsasa aman'ilany mihintsy mbola 40 à 49 euros eo ny smig ny malagasy. Karamana journée olona miasa huit heures à neuf heures de temps zany 100 euros zany ary mbola 120 115 euros ara aty à la France rahalahy. Dia enao mahasahy miteny manoloana an'io filoham-pirenena frantsay io hoe sambatra ny malagasy ary mbola ravoravo mandray 100 euros par mois. Atako angamba na ireo zanakinao miaina aty à l'extérieur miaina na Suisse miaina aty à France ireo a tsy goûter-ny zareo mihitsy ny 100 euros zany. Za mino sy matoky fa tsy goûter zareo zany 100 euros zany. Mihoatra an'izany goûter ny zanakinao reo isan'andro. Raha fijerevanay an'ireny fitafindreo ireny, fijerevanay fitafin'ireo mivady ireo, na ny montre eny an-tananao iny, io aza président Emmanuel Macron, président ny frantsay, 8400 euros io valeran'ny montre eny an-tanana iny nefa ny anao io 52000 euros. 52000 euros nefa ny ny mpiasam-panjakana mba tsy hilazako ny besinimaro ny mpiasam-panjakana ao aminao ao ataonao lazainao fa mikarama 100 euros par mois nefa 52000 euros iny montre am-pelatananao iny 8400 ny an'ny filoham-pirenena frantsay de tsy menatsa rangaha ty ianao mirediredy ohatran'ireny de bravo koa ho anareo fanatique rehetra vahoaka malagasy rehetra rehetra io. Zany 100 euros zany anie rangaha raha alefa makany Madagascar avy aty ny olona maha omena an'izany 100 euros zany an, olona hanao ny fety anniversaire androany e, olona hampanovina commission hoe vivre anatin'ny tapa-bolana androany e, raha zahay aty la France mandefa an'izany any de zany ro dera midera de tena mirediredy ah zany de bravo koa nareo fanatique rehetra rehetra. Dia mba manontany amin'izay aho, inona ny zavatra nobongasiny sy ny entany noentin'ireo mpivahiny tonga tany rehetra ireo? Azafady. Fa tsy ilazako any Pardon. Entim-po loatra tena. Mba tsy ilazako an'iny 25 kilos d'or lingot d'or raha tsy hivadika vy koa iny lingot d'or Ireny zao tsy mahamenatra anareo. Lingot d'or tratra tao Maurice tamin'ny 2019 androany 2025 noentin'ny président-n'i Maurice mbola complet tsy niala na ray grama. Ny anareo ny lingot d'or mipetraka ao amin'ny banque centrale mivadika vy. Ny lingot d'or mipetraka amin'ny ministère ny mines mivadika vy. Aiza ho aiza tsika ry malagasy. De bravo président tsy maintsy mandroso président. Mba fantatrareo moa ny vola niazon'ny la mairie la nalefan'ny la mairie la France nakana an'Antananarivo nanaovana an'io fanadiovana sy zavatra rehetra rehetra io. Mba tsy ilazako ny chiffre eto sa mpiteniteny fahatany eh. Henonay daholo izany. De bravo nareo ho an'ny firenentsika, de bravo nareo ho an'ny filohantsika satria nahasahy niteny devant ny président frantsay hoe ny vahoaka malagasy any ambanivolo mandramy 100 euros. Iza aminareo vahoaka ambanivolo any mandramy 100 euros io? Par mois io. Fa zany 100 euros zany fa manodididina amin'ny 500. 500 mille ariary. Ia aminareo mandra mikarama 500 mille ariary par mois io? Anareo ambanivolo any. Mandramby 500 isam-bola ny karamanareo. Na nareo fonctionnaire miasa ao am bureau, miasa am rehetra fonctionnaire ao. Atako angamba vitsy an'isa ny mandramby zany 500 mille, 500 mille ariary zany. Hoe 500 ariary isam-bolana zany. De faly, finaritra. Nefa raha fijerevanay anazy mbola any amin'ny 50, 48, 49 euros par mois. Mbola tsy tonga na 300 ara ny karaman'ny smig ny maneran'i Madagascar. Dia hitanareo ireny famalian'i Président Emmanuel Macron an'ireo îles éparses antsika ireo. Tsy haintsika ny mitantanana azy dia tsy maintsy tantanana miaraka amin-dry zareo. Ary tsy haverin-dry zareo mihitsy iny satria tsika tsy mahay sao dia amidy tsika amin'ireo ireo firenena hafa manam-bola hafa. Efa maro manko fa mivarotra io sakatia io fa misy mivarotra sy zay rehetra zay mbola tsy voatanisa eto mbo tsy anana mbo tsy mipetsaka tsara ny porofo rehetra ka atako angamba ho anareo zay mitady porofo depuis depuis aiza ny porofo andry Bihary aiza ny porofo andry Bihary ny porofo voalohany a io fidanganan'io fiainanareo androany io zay anie ty ka mihinana dobera sy fromage e. Congélateur feno a! Jironay tsisy délestage, wifi milamina midradradradra, Xbox aty milay be, Netflix zahay mijery foana. Porofo voalohany io vidim-piainana miakatra io nefa ny karama tsy miakatra. Porofo faharoa io jiro io. Mandeha amin'ny laoniny ve ny jiro sy ranonareo ao Madagascar? Ny porofo fahatelo io tsy fananana asa io. Ny asa hovoahana ao dia ny asa hamonoana ny vahoaka rehetra fa tsy asa izay tokony hoe io ny asa mba tokony hoe mba sady hatandraka hampiasa ny olo maro aman'alina amarivony. Aiza daholo ireny pepilene tenenina tamin'ny propagandy sy depuis tamin'ireny fitondrana taloha tamin'ny mandat taloha ireny. Pepilene any Androy any mbola tsisy mandeha hatramizao a. Mbola tsisy rano mandeha any. Aiza daholo ny forage nefa zay nanana 164 forage. Farany ambany profondeur amin'io 65 mètres de profondeur. Equipé château d'eau avec panneau solaire, pompe à pompe à eau. Nefa nisakanana satria tsy nomena ny association fitia. Dia mandroso ve Madagascar? Dia mbola mitady porofo nareo aiza ny porofo Andry Behary? Atako angamba fa zay maivantsay aloha no tena ireo maivantsay no mitady porofo amin'izao fiainana manodidina sy mandeha eo amin'ny firenentsika io zany. Aiza daholo ny lavanila sy girofle, café, cacao. Iny ary ny letchis nanao ny ataony iny. Aiza daholo ireo voamaina tsika faondrana, tsika koa zao mpamboly vary lasa manafatra vary hatrizay ka hatrizao. Mbola manafaka kak fahafaham-baraka manafatsy katsaka. Ny tsakotsako reny mbo afahafarantsika koa tsika baka Madagascar koa manafatsa katsakat tsakotsako tsako. Tany malalaka amintsika ao tsy mba misy mba manao an'izao amin'ny fitondram-panjakana hoe mba hanangana usine ireo tsakotsika ireo, ireo manioc balahazotsika ireo mba hivadika hivadika lafarine ireo na mivadika aondrana brut ireo de tsika ndray koa mividy lafarine ireo siramamintsika ireo jereo zao Diego. Any ny usine mamboatra siramamy fa ny ao Antananarivo ao 700 mille FMG ny sac iray fa rehefa mividy ianao ana Diego amle mpamboatra anazy any un million deux cent. Tsy badra ve zany tsy very jery ve nareo amzany? De mbola mitady porofo ary bravo président. Tsy neken'ny Tompo Andramanitra mihintsy fa nitapahany jiro leran'izy mikabary mbola bravo foana président. Fahafaham-baraka ange ireny e. Inona zao mba noentin'i Manuel Macron ho an'ny firenena? Ny association-n'i Pedro no nahazo 100 mille euros avy amin'i Lafrantsa. Satria fantany raha omeny vola io firenentsika io, omeny vola io Fran- io président-ntsika io dia anatin'ny paosin'izy mivady zany fa tsisy ho am-paosin'ny Malagasy rehetra. Tsisy hisitraka an'izany tsika. Dia aleo le kamboty ary no omena anazy. Ireny zao ro mendrika omena bravo hoe 100 mille euros ho an'ny zaza kamboty, 900 personnes, 900 enfants. Tsisy raha ataon'ny président-tsika ao raha tsy manidy manidy ny hotel an'olo satria ny zanany nahazo diplôme be amin'ny fianarana amin'ny resaka hotellerie dia mamoha hotel izy ao Majunga dia ahidy ny hotel lehibe ao Majunga mamoha hotel izy any Nosy Be dia ahidy ny hotel amin'ny Nosy Be mamoha hotel izy any Mitsingy dia ahily ny hotel Morondava Mitsingy mamoha hotel Iakisa Zay avao zany raha azony atao ho an'ny firenentsika. De bravo foana izy. De gadraina daholo ny olona mpanao fisiky, mpanao fary rehetra satria manao ethanol izy sy Ntsay Christine. Io carburant ethanol io, manao Ravatomanga, manao Mialy Rajoelina, manao i Ntsay Christine. De tsy mahazo mamboly fary ny olona rehetra fa ry zareo foana no mamboly fary. De bravo président. Tsy haiko angamba mety rahoviana ihany tsika aty hoa mba himpody eritreritra sy ho tonga saina fa zahay aloha de zao e, mihinana jus zahay sy mihinana cacao. Mino kafe avy niasa de misotro cacao. Vendredi koa ny andro, cacao. Fa iha ndraiky anao ndraiky nareo vous faites quoi là? Zay fa mandiniha tsara, mandiniha tsara hoe ino raha mandalo, ino raha misy. De mendrika ho antsika Malagasy ve ireny zavatra tenenin'ny firenena, filoham-pirenenareo reny? De mendrika atao bravo ve ny filoham-pirenentsika? Amin'ny lakafo zaza ray volana vao teraka ray volana ka hatramin'ny enim-bolana mahazo 100 euros zany. Karama la journée n'olona atiky smig manomboky baka 80 euros sans dépend ny lera, 80 euros jusqu'à 120 euros la journée. Miasa 7 heures, 8 heures, 9 heures de temps par jour. Nefa dradradrainao fa 100 euros par mois ny karama malagasy de ravoravo mihitsy malagasy ary tsy mahatsiaro tsy mahatsiaro hoe mijaly. Kay ondinareo tsy mijaly.